fampisehoana ny mabiby zay nalaigna izy baka amin'ny fôrany ny piagna izy. Raha efa baka ny piagna izy atapy. Baka izy fa maiky vilominy ny motro apetraka eo ny daba fitonoana izy. I baka koa amin'izay ahidigna ao izy aroaroegna mirety masaka jotso eo izy fa manintsy tsara izy pipegna. Avy apepiky izy atao agnatin'ny sahafa koa izy atapy. Rehefa maiky izy voasina kikisina amin'ny meso. I vita atao agnatin'ny sahafa izy foaigna madio iforana eo izy atao agnatin'ny kapoaka. 5 000 kapoaka araiky ny fanapasana izy. Dia mahalafo firy isan'andro na? Dia mahalafo 10 isan'andro. Iza mividy vazaha sa? Tsy mividy na gasy na vazaha na zanatany eto. Dia nareo misy manondrana tanina Tsara mandeha tany fa erivo adiago. Miaina be ny vidin'ny mabiby araka ny asa hitantsika teo tsy tokony ho arivo ny vidiny. Ambany amin'ny 2 arivo ny farafaratsiny zay vao tafivoaka le olona. Ratsy zany lasa manao charbon ndray ny olona amin'ny vidin'ny mabiby. Hany ka lasa daholo ny tapany boka amin'ny fotorany agny vangeny amin'ny tompony 100 000 kalisy araiky izy avy io tapetraka amin'ny 2 jours izy mipetraka amin'ny place karaha io koa zay mamotra 3 jours izy koa izy fa modimodime io izy koa izy mandritrandritra io mety 5 jours izy agnaty lavaka izy masaka ampanogeny agny izy magnabony talatala ao 3 jours izy amin'ny talatala zay magnofizy amin'ny fipetraka anany amin'ny pitiky izy mipetraka io 4 jours avadikinay raha ty izy koa misy 8 jours izy ivozinay izy mba koa ampidirana anaty goniny aby ampivanga amizay. Izy mitondranareo tondrasanay izy any Diego fagnandrasanay izy koa mitondra tafiboaka amin'ny Diego mandafa Diego misy mpivanga aby eto izy mivanga. Ohatrino mandefa zay mandefa eto zay izy io ty arivo 500 zay mandafo izy eto izy eto an-toerana? Ia eto an-toerana eto. Efa misy mpandray ve sa? Izy io misy ndraikindraiky fa izy io tatato edy efa tsisy edy. Mavelona anareo tsara? Ia pitiky io? Ia izy io ndraiky viloman-tegnanay tsara izy io pitiky io. Ary ampagno ty tsisy olo tsy maloatra main-tany tsy mamelo tegna amin'ny pitiky. Dia tokantrano firy zao manao an'ilay pitiky? I jiaby mpagno ty jiaby magnano pitiky. Trina ny fidiram-bola anareo trina isam-bolana sa isan'andro? Arakaraka vangany favian'olo mivanga amin'ny famarozany amin'ny tena. Izy farabetsaka ohatrino? Izy koa izy betsabetsaka anao mety maboaka 500 000 vola amin'ilay resaka fivangandro ito. Vokatriny mba hahafana le anatanterana le fizahantany mipaka amin'le ponina mba hoe le ponina koa zany mba mahazo le vokany dia zay zany le mieritreritina koa zany amin'ity district ohatrany Ambilobe sy Ambanja mba hoe fameno izy amin'le Nosy sy le any Diego mba misy koa zany le fizahantany ahitany le ponina le batombontsoa. Manana projet pilote 10 zegny zay amin'ny asa andeha ataonay zegny amin'ny resaka fizahantany
ka projet nay agnatin'izy io zegny ao ny ranomafanany Bitsiaka, ao ny plage Nambanio, dia ao koa ny Asantagnana, ny Pitiky, ny Mabibo. Dia manana restaurant koa zegny zay amin'ny tanàna aty tianay ampivoarigny maretsy rabe zegny amin'ny fandraisam-bahiny eto amin'ny tanàna Ambilobe. Manana chambre d'hôtel koa zegny zay eo amin'ny 18 hôtel io anagnanay eto Ambilobe. Ka ireo io tianay velomigny mare zegny ampandreny touristes na nationaux na internationaux zegny eto Ambilobe. Ny fidinana ifotony mialohan'ny andrafetana izay tetikasa mifanaraka amin'ny tena zava-misy aina amponiny, izay ny tanjona tamin'izao tsara dia teto Ambilobe izao. District Ambilobe tena manana ny mahiry azo tokoa ary mora ny fidirana any satria efa vita ny lala-pirenena mampitomeny ny fidirana atany Antsiranana. Ny olana kely fotsiny dia ny lalana makany amin'ireo site touristique ireo zay hitatsika fa somary ratsiratsy ihany, nefa na izany misy zavatra avotonta zany hoe tsy hoe andeha fiara foana anao vovany azo atao ohatra manao randonnée mitsidika an'ireny toerana rehetra tsy lava loatra izy na manao mialasina miteny bakeo organisation na renda montona renda bicyclette zany hoe mba hitsidiana na ho an'ny teratany na ho an'ny vahiny. Dia misy toerana seranam-pianamaridina ao zay nampiasainy zareo Amerikanina tamin'izy nampanao sarinady tany Ambilobe. Ankonaoko zany no tafapetaka teo zay mitondra fiara pidi zany hoe raha tsaraina zany io fiaranam-pianamaridiny Ambilobe io dia iobombo tokoa ny fizahantany amin'ny toeran'iny na ataontsika fotsiny reo ho an'ireo fandrara ekonomika hipetraka eo amin'io seranam-pianamaridiny io ny roplan manokana azy ho ampiasaina dia anisany ampandroso ny fizahantany any amin'ny faritry district Ambilobe iny. Fa ny ataon'ny ministera zany dia ny ampanarapenitra an'ireo tongotra ireo satria raha tsika malala fa araky misy atrasa ekonomika rehetra ny fizahantany io dia manaraka ny lalàna mitolotra sy fotonady. Ny tanjona dia hoe mba hisy fiatraika amin'ny vatana any amin'ireo tanitsara sy tonona ny toerana miresaka fizahantany amin'ny district Ambilobe. Ambilobe toerana afaka mampidibola aingana ho amin'ny firenena, afaka mampiatrano vahiny, ampiroboroboana ny tontolon'ny fizahantany ihany koa. Tsara dio amin'ny herinan'io toy izao indray